Asidra ampiainana Idasioli ary Liva miaraka amin'ny falsi Rakoto no anome aina ny tantara. Tovorazana mamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanady tosy. Ty fahantrana menjady amintsika ary tiana. Dia ho toy izao foana ve no fiainantsika? Tsy kitay tsy varomaina lava izao. Fanampon'izay dia tsy mba manana na dia tamingakavana akory aza. Mampalahelo hoe ny fiainana nefa ty misarotra andro manalina. Ny asa atao tsy misy fa dia io varobarotra sy fanerana zavatra olona fotsiny mba hiainana. Mba roviana ihany ary tsika reto vao mba ho tafita toy ny sarambabem-bahoaka. Aoka rery sany fa mila mahavaky foa mihitsy ingiza amin'ny tolokonao zany. Hitanao fa efa mba miezaka ihany saingy inona moa no atao io? Mbola mitody damosina amintsika angamba aloha ny vitana zao e. Mino kosa fa anirina any tsy maintsy hiratra ihany no masoandrom-piainantsika. Ka hiandry roviana ihany ary sika vao tonga izany andro zany. Zangy ery tena ka efa manomboka ho kivy mihitsy amin'izao fotoana izao. Aza mora kivy toy izany rery sandy tsy mety angeny resy tsy miady. Fa raha mbola velona koa ny aina dia tsy maintsy mitolona foana. Ketraka ry ary tena. Efa ho 5 taona inge izao no ny fanambadiantsika sy ny tolomantsika tamin'izany. Nefa dia izao mbola mijaly izao foana tsika. Ianao ty mbola tsy mety mahita asa foana. Za raha teo moa dia tsy afaka manao ninina fa izao marary lava izao. Ka ny sainao mihitsy angeny tena mahatonga no arary lava foana toy io ry sandy. Izay no tenenako anao hoe mba amboary ihany ny sainao fa aza dia miondrika lava amin'ny fahoriana toy izao. Marina tsy anahirana anao raha mitoy izao marina. Ho aiza raha tokelitsika zara raha toka maninina eo ianao. Ka tsy hitako angery tena izay fanamboarako ny saiko e. Izay atao rehetra ty toa tsy misy mety daholo. Izany no le atao hoe izay ale rehetra maneno sahona avokoa. Tsy hitako intsony izao rato dia tsy mianatra fa dia lehibe ny tanàna eto fotsiny. Aiza moa izay vola ampianarana azy io? Ka ny hoanina aza moa ty mila tsy ho hita fa ny anao tadiavina an'io ny rapitso koa tadiavina rapitso. Tena lalina mihitsy marina. Ka zao koa nge sika roa koa moa tsy mba nisy nanana diploma fa zara raha mba nahay nanoratra ny anarantsika dia fa mijanona noho ny tsy fisiana teo amin'ny ray aman-drenitsika. Ka izany mihitsy angeny tena makivy ahy. Dia lovaina koa ve izany toy ny fahantrano tony? Kosa ry sandy tsy misy mandova fahantrano izany re. Hipotra eo ihany no masoandrom-panantenana rehefa tonga ny androny. Za aloha dia efa tsy mba manantena an'izany intsony. Eto azy tia ny trosan'olona rehefa mitambatra be mila tsy ho voahilikako. Amin'ny fomba ahoana moa no ahafahantsika hivoatra amin'izany hoy izy ianao ka? Raha itsika manamboatra ny saintsika sy mandamina ny ataontsika ry sandy dia ho afaka tsika. Ka tsy efa nanao ohatran'izany foana ve tsika hatramin'izay e? Kanefa arakaraka ny anaovantsika an'izany aza ny tao vao maika mampitsoka antsika ko. Naly izao dia vao tonga teo koa ny tompo-tranony nitako ny ofa-tranony. Ianao nefa tsy nitondra vola afa-tsy hisakafontsika an'io hariva ihany. Ka ny olana ne tsy nisy asa azo natao mihitsy ange androany ry sandy. Tsy mba nisy nampivarotra akory fa dia ny batabata hitan'olona atao an-tsena atao fotsiny nahazahoako an'ireny voly ireny. Ka manina moa tsika raha miaraka mandeha any an-tsena? Sitrany inge mba misy fidiram-bola roa fa dia ianao rery ihany no mandeha ka iza moa ny tsokely ny vola miditrako. Ka tsy mandeha aza ianao ty ry sandy. Aretina ny mahazo anao ka maika fa ho reraka any. Tsy vao maika ho loza ny ahazo antsika eto. Sady raha hiaraka amiko ianao dia atao aza indray ary radoka. Iza no hipetrahany eo? Isika nge tsy mba akaiky tanàna ka mba hoe ho jerijeren'ny olona eo izy. Isika ty andoha asa aty ka aiza no ahita azy aty. Ka raha entina miaraka amintsika izy. Eny dia aiza ary no ametrahana azy ihany. Sady ho ara koa ve ny donga ataony io raha mahita karazan-javatra ny etsena any io. Dia mba niangatra tokoa mantsy ny vintana ary tiana ka. Raha mba nanana ray aman-dreny mpanankarena mantsy tsika toy izay angamba dia tsy ho toy izao akory ny fiainantsika. Ataona rery sandy fa izao ngamba ny efa lahatra voatendro antsika. Tsy maintsy miady sy mitsemboka voaminany. Mba hananana ihany angery dadasiny saingy tratra ny reny tsy fahasalamana talohany nafatesany reny dia reny tapitra tsy nisy azo ny raisiny reny tsony ny fananany. Aza mamisavisany lasa tsony re ianao ry sandy fa aleo hidinika no avy ndraika. Ka hiaraka amiko ary ve ianao e? Izay ho any tena fanariko e.
aleo aho iaraka aminao dia mba izay tsy hitanao ange mba hitako e. Andrahoako voamaraina be ny sakafon-drato dia efa finosoko ary rehefa tonga ny atoandro dia mihinana fotsiny isa fa tsy hanao ninina ange. Dia mino ve ianao fa ho vitan'izany? Ka tsy isy zavatra ho ataony ange rotiana fa milalao fotsiny izy. Izany ve dia tsy ho vitany? Ary iza indray ara ny ambiny azy ato ka? Tsy manina re izany fa afentsika daholo ange izay zavatra mety ampidi-doza. Ohatra hoe ny afikasika, ny antsy sy ny sisa. Rehefa fantatra hoe mety ampidi-doza izany dia asitrika daholo. Asa re ary ny fahasalamanao nefany mampanabe ihany ingeny aminao e. Tsy maninona re afa aza be eritreritra ianao rotiana. Ianao visana rehefa avy any ingeny tena mampatahotra ary sandy. Apetratsika eo am-pelantanan'Andriamanitra mandrakariva ireny fiainantsika dia ho lava ary izay ataontsika. Ka roviana ary no kasainao andehanana iaraka amiko e. Ka rapitso dia rapitso ihany re. Izay ihany fa nga andro roviana indray rotiana. Ay, ka so ary andrahoina maraina ary ny sakafon-drato kely. Ie, tanteraka ihany lany faniriako. Amin'izay angamba mba ho bebe ny vola miditra amintsika dia mba ho voloantsika novatrano sady mba hisy ambom-bava kely ny sakafo ato an-trano. Ka faly amin'izay izany ianao zao? Ie, tena faly tokoa ary tiana. Tena tsy alova itsika mba misara toerana fa tsy hitambatra toerana anankiray ohatran'izao e. Sao mantsy dia any toeraka hafa koa mba mety mahita zavatra hafa ataoko ako. Mandehana ary ianao fa zaho moa efa zatra eto ka aloha tena mitady karama eto mantsy manao an'andro n'izay ihany fa rehefa sendra misy dia tena vola be tokoa. Ay ka mijanona eo ihany ary izany ianao e. Aleo andeha hianavarabara trano sao dia mba any kosa no mba vintako. Ay, dia rehefa mba mahazo kely dia minana hanina aloha fa mbola mila fanohanana ange no vao avy narario e. Ary raha sain'olona mibata entana mavesatra dia aza mamono tena mihitsy ianao fa aleo aza misahirana miantso aty ka. Ka raha efa tsy totsony ianao dia ahoana? Dia olo-kafa fa aza bekirina fa manimba ny fahasalamanao re izany e. Eny ary fa dia lasa izany. Andraso kely aloha sandy e. Rehefa hitanao fahariva tokony amin'ny 5 ihany dia miverena amin'izay fa sao tratralina aty ka voaendaka ry zalana ireny kely efa azonao indray mbola alana aminao eo. Ka nga misy manao an'izany ity ry tena? Misy tokoa e. Ka efa samy manao izay hinanany daholo inge izao ny olona e. Ka na amin'ny fomba inona na amin'ny fomba inona azahoany an'izany dia ataony. Ka tandrema tsara ihany e. Aza dia mahatokotoko olona loatra ianao. Ena rehefa hitandrina e dia eto ihany izany ny fotoana rehefa hariva. Izay indrindra ary aza diny koa fa afeny tsara izay vola azy fa aza apetraka amin'ny paosy marivo sy atemaka tohitony e. Ena ary rehefa ianao koa dia efa be fanahiny iry. Za ve dia zazakely sa tana voaniakatra e. Eny ka fomba ihany eny manafatrafatra e. Ka lasa amin'izay aho izany e. Izay fa dia soava aty dia mahazaho vola be re. Misaotra ry tiana dia ianao koa. Mba nanao ahoana ary izay ny asan'ny tiana androany fa za aloha reto mba nahazo kely ihany tamin'ireny lamban'olona nentoako ireny e. Ho gaga angamby tiana izao raha mahita an'ireto. Izy mantsy dia efa mihevitra fa tsy mba mahay ninina mihitsiko. Ndry fa inona ary izao hitangoronan'olona izao? Misy miady ve sa misy mpangalatra tratra? May fa atao olona vonon'ny olona fa nanenina aleo ihany dia anatony eny ihany. Fa hoaiza ianao raha matotia ny olona aza miezaka mandositra ka ianao indray no misisika ho any. Fa inona kainy ao?
olona nangalatra re io tangoronanao io e. Ka inona no andosirana an'izany? Tsy aleo aza mba jerena sao dia mba olo-pantatra. Sao olo-pantatra tokoa rehefa tondrono namany ao ianao. Sady efa mikandrakandrana be angeny masony ao noho izay mifanojo aminy. Ka ny olona koa ve dia atala no sambotrambotr' olona tsy namany akory. Tsy te halala an'izany ny olona. Izay tondrono fa namany ao dia avy hatrany dia darofa ny olona koa fa ataovy. Fa dia efa tsy mandeha raha mihitsy ve ireo olona ireo no manao olona ohatran'izany? Mba olombelona ohatran'zareo ihany koa nge io. Efa milaza aminao aho fa tsy te halala ny olona. Zaho ange raha matotika efa samy romotra daholo ny olona e. Zaho raza misy zavatra kely toy izao anarotana. Efa mafy loatra koa angamba ny fiainanako. Ka na dia mafy manao ahoana aza ve dia samy madinika sy mahantra indray ny fandripatsy. Tsy izay hitovizana amin'ireo mpanambola ve aza ny tokony atao fa dia hifanipaka toerana ohatran'ny valalakarina eto. Or madama. Ianao angamba mbola vahiny amin'itony toerana itony ka manao an'izany. Eto ange ka na vao mifandonana misy tsy fanarahana kely fotsiny aza dia efa adiny hafaran'izay. Dia tsy mba misy fifandeferana mihitsy izany. Tsy misy an'izany ho fa na iza ka ahitana fahadisoana dia tsy maintsy hiara amin'ny fitsaram-bahoaka toy izao. Fitsaram-bahoaka? Izao ve natao hoe fitsaram-bahoaka? Mamono olona? Izao no isiko. Fa nga ianao vahiny eto ka tsy mbola nahita ny toy izao mihitsy. Eny tsy dia hoe vahiny akory fa mba ponina eto ihany sangen'ny toy izao aloha mbola tsy hitako e. Dia tsy hoentina any amin'ny polisy izany izy io fa dia ho vonoina toy izao fotsiny dia ahoana? Ka lazainy zareo nge fa votsotra foana hono ireny mpanao ratsy ireny rehefa alefany e. Endry? Ka dia ireo aloha analan'ny fony eo fa rehefa avy eo io mbola ateriny any ihany ka. Hitanao? Io izao efa ho taritiny zareo ho any izao izy io. Hay tona ratra be. Andriamanitra mandrafo. Misakisay ianao so mba voafoaka amin'ny olona any koa e. Tena mifindratanteraka mihitsy ange izany endriny iray manontolo izany. Izany raha fantatra tsony hoe izy io na izy. Melah te ho ahy ianao fa sao dia ianao koa nge ny voaroroa eo e. Lasa rehefa hijanona eo ianao ka tsy te hahita loza aminao eto ah. Dia lasa tokoa izy marina. Tsy nisy na dia kely akory aza fomba nitsetran'ilay olona toy. Dia izao tokoa ve ny fiainana aty e? Tsy mba misy mifangoraka izany mihitsy. Sandy. Way. Fa inona no ataonao eo e? Ay tiana. Tsy hitanao nga ty andro efa manomboka ho arivo ty. Andao ody fa ny zazakely izay miasa na maninona any. Fa ahoana no nahitanao aty eo? Fantatro fa tsy maintsy eto mahitako anao ka. Efa haiko mantsy fa tsy maintsy variana amin'ny olona dahoan'ny olona teo indray izao ianao. Ka nampalahelo vaky tsinona ilay olona teo e. Dia hoentina aiza izao izy io? Ho any amin'ny polisy fa ho aiza indray e. Ary andao amin'izay hoe fa efa ariva ny andro ka izany koa ve nampiasainao aloha e. Fa hono aloha? Ohatrina izao mba azonao? Nahazo misy ihany ary eto Ortina. Misy mba ho sakafontsika anio hariva aloha. Haiko io tsara izany. Tsy dia nanavoasa izany ianao. Izany ange ho any ilazako aminao hoe mba ento aho fa tokony ahita ny sakafontsika ahy aho mba farafaratsiny. Nefa dia hipetrapetra fotsiny ao an-trano ao. Ka dia tamana izany ka mbola mihevitry ny verina aty ihany. Izany mihitsy ko tsy hijanona intsony ary Ortina fa efa nahita ny tsirony a. Zara koa aza mba navelanao. Ka andao ary sady mba atao matsirotsiro kely ny loka fa misy azy zao ranto kely ao. Efa ho tonga ty ny fahavaratra ry tiana kanefa tsika reto dia tena misaringo bordamba mihitsy. Na dia tapaka elo anankiray akory aza tsy misy atao amintsika. Atao ahoana koa ny fitadiavana amin'izao fahavaratra izao. Ka tsy maintsy mandeha foana ary sandry na ririnina na fahavaratra. Ny vavanga mahalala hoe fahavaratra angety ka mba handefitra fa tsy maintsy mitady ny ataony foana izy. Fa izao ary tiana. Nisy madama izay ho any nividy entana tampoka androany. Tsy zaka ny entana dia izaho ihany no karamaina anatitra azy tany an-tranony. Ay dia nisy inona indray hitanao tany? Milaza izy fa tsy manana mpanampony ka raha mety aho dia ho raisiny eo aminy. Sady efa nilazainy ahy fa tsara be ny karama. Ay kosa dia ohatriny izany tsara be izany sandy. 2,000 ariary isam-bolana. 2,000 isam-bolana? Eno a. Ka ahoana manaiky ianao sa tsy? Izaho aloha mbola nanampaka fa mbola mila tenerana aminao.
ny koa no mantsy ny maty dia tenerana mpivady fa ny ombo ny maty tenerana bokon'olona ka izay ny andrasako anao vao hanapa-kevitrako. Ka isotran'izany indray very sandy a, mba hofarintsika daholo ny trosan'olona amin'izay ary ny sakafo angamba mba tsy dia hijaly loatra isika. Ka raikitra izany fa raha-pitso ihany dia nasain'ny verina raha tapa-kevitrako. Raikitra izany fa tsy misy tokony hampisalasaly fa ny any mahalasa saina kely ahy dia ny amin'ny fahasalamanao ho vitanao ve izany asa trano izany? Atody olo nge na borosy trano na sasa lamba amin'izany. Tsy maninona rehefa tsy moramora koa angeny mitady voly. Ny valala aza hono tsy azo raha tsy andrininika ko maika fa vola be toy izany. Tena tapa-kevitra ve izany ry samy fa hiasa ataoko? Izany efa nolazaiko anao izany madama. Nago. Fa ny mba notaniako anao aho zao dia hoe lamban'olona firy moa izany no sasako e. Tsy misy firy e. Ny ahy ihany satria hitandria amin'izao fa tsy misy olona miara-mipetraka amiko ange ato e. Any an-dafy daholo ange ny zanako e. Ay vary. Matoa angamba miampy ny lambandry dia misy tongeto angamba zareo. Saingy amin'izay fotoana izay kosa tsy maintsy manome porobarandry zareo fa tsy manao fotsiny akory. Mazava? Mazava madama ka. Eny ary ka andao aho fatoroko andry avokoa ireo zavatra voalazako fa ataondry ireo e. Mbola maika hiasa mantsy. Dia zariry ve izany moa madama no eto amin'ny atoandro? Tsy ndrirery akory fa misy gardien ihany ao ka. Saingy izy miandraikitra ny tokotany fa indry kosa ny ato trano. Mbola matahotra avy indray e. Anka tsy matahotra akory madama ka. Ay, tsara izany. Fa madama Bakolo aloha no anarako e. Ie, tsara ho fantatry indry ihany izany. Ary bary kosa le gardien e. Mbola ampifankafantariko eo nareo rehefa avy eo e. Mba ho tsara fanahy ihany angamba ty madama ty izany raha ny fijeriko azy aloha e. Fa izay ho fiovany any ireny any tsy fantatra. Hitandry tsara daholo izay ny hevitra rehetrarehetra. Efa fantatry indry koa izany ny asa tokony ataondry amin'ireny ana ireny ka tokony asa tsara indry e. Tsy mba tiako mantsy ny any olona kamo. Aza matahotra ianao madama fa ieza ka hanao an'izay hafaly anao ho hitanao eo angy. Eny ary ka andao amin'izay ary indry atoroko ny gardien e. Fa za mako maika andeha asa e. Ery mba vady ery izy mantsy. Izy ary sandy no bary mpiambina ny tanànatsika. Izy kosa ry bary no sandy mpanampy an-trano ato. Dia faly mahafantatra anao izany ry sandy. Efa manambady moa ve izany izy io madama sa tsia? Asa tandrefa efa manambady izy sao adalainao eo. Asa moka. Sady tao masika ihany ny vadiny. Fa vazivazy daholo ihany aloha izany reto fa aleo andesa ho tara eo ny resaka bary akory tsy ho vita eo. Mandram-peo ary madama ary misaotra anao fa nahazo namana e. Ka nefa tandreo sy olozanareo miresaka eo fotsiny ka tsy ho vita ny asa. Tsy andeferako mihitsy izay Aza matahotra ianao madama. Tsy ianao an'izany eo koa fa mba resaka fotsiny eny azy iny. Izay ary fa lasa e. Za koa ngamba mba andeha hamonjy ny asako fa dia sao tsy hahavita raharaha etiko mbola betsaka ny ataoko. Andraso aloha sandy misy zavatra kely tiako lazainao fotsiny fa andraso kely anie. Ka lazao ainka anary fa sao dia tsy ahavitako ninonina izany. Zao e toy ny fanaonay sy ilay mpanampy talohanao teto izay dia mba aoka isika hifanara-tsaina tsara aloha ka ny hoe mifanara-tsaina tiako lazainanao dia izao ka mba mifanafinafina klemy izany mba mifanotohan-tsy ho lavo ve raha izay no azo lasana azy. No hoe hifanotohan-tsy ho lavo angamba dia azo atao tsara ry bary Ka izany ko.
fa ny hoe fanafika le mandray aloha indrindra fa hoe amin'ny ratsy dia tsy mba ekeko mihitsy kosa aloha izany so dia mba voa mantsy izany ka izay no tsy tiakoko za nge efa mamelom-bady aman-janaka e raha sanatry misy mahavoa eo dia ahoana izany ny amin'ny zareo ka izao ry zany dia tsy misy olona tonga lafatra koa fa samy mba manana ny kleman-kely daholo anie ny olona rehetra eny fa nainao io azako eny e za nge tsy mandaha izany fa marina mihitsy izany e saingy tsy dia atao mba toerana loatra eo amin'ny fiainana izany fa mba miezaka kosa ny mba hoe ho anao ny tsara e sa tsy izany izay fa lasa aloha e mety tsy ho azo ifampiarahana mihitsy ty sandisandy ty ra izao no misy ko nefa mpahafirin'ny ombina andrasany io no misy eo idingin-drambo-piakarana eo e anarina izy raha mitady ho mafy loha tao mitady andrava tantana mantsy izy tiako izy indray no mitady fe azy efa zatra teto aleo fa hifanadala kely zay raha mitady ho mafy loha izy mba eninao fe ny vaovao sy sandy ohatry vaovao inona ry bary andeha ange ho ny madamy andeha ho aizy izy ry bary amangenjanany any an-dafy re amangenjanany any an-dafy ohatra sandy tiko izy ange isa taona dia tsy maintsy mandeha any foana angambola tsy nilazainy anao zany ka tena mbola tsinoko ny tena izany izy fa nolazainy fotsiny dia hoe ny zanany no mamangy azy aty isa taona eny kanefa dia izy no andeha amin'ity taona ity aloha atao mariazy ihany ny zanany ay kosa dia ho very asa zany tsika raha zany no iziko isika aloha tsy mivery asa fa voatery andro ny fahatongavany avy any indray zao vao tena miasa misy asa eto zany ko indrindra aloha fa ny anao sandy ko tsy vo mafy azy zany ry bary inona no hoanina menakavy tena efa mba efa mizotra sy milaminy ery ny fiainanay zao zany dia tsy maintsy hiverina tamin'ny teo aloha indray ka ianao ange mandray karama ihany fa saingy tsy izy rehetra kosa aloha mety ny atsasa na ny ampahatelo mihitsy aza mandra-pahatongany ka fa hono ary bary mety aharitra firy volana izy no any rehefa mandeha toy izao aloha izy dia indraindray maharitra 3 na 4 bolana eo mihitsy angambe dia miasany zany ataony ahoana amin'izany ka izy nge fa direktrisy amin'ny orinasa io ohatra izy ny lehibe eo dia afaka mametrapetraka ny asa amin'ireo mpiara-miasa amin'ny fotsiny izy mandra-piveriny ko sandy ahoana izay madama avikiringendry eny madama mety ilazan'izay zavatra lazainy bary izay ngamby iziko zao ry sandy eny tompoko efa 3 volana sahady zao ny rahantsika niarany asa sy niara-mipetraka teto tsy mbola nahitako tsy ny misy ny asa nataondry aloha fa atao mba nizotra ara-dalàna ihany eny madama tato nefa dia tsy karo fa ohatra ny tohatra ny ova zany to lasa nanjary manao tsinambina ny asandry izany ry to lasa amborona zany foana ka manontany indry aho hoe inona ny aton'izany marary angandry tsy izany re madama fa tena misy zavatra mampiasa loha mafy mihitsy mampiasa loha andry hoe eno ary tena sahiran-tsaina mihitsy zany zao fotoana izao ka mba azondry ampahafantarina avy zany zavatra zany iny efa tsy nataoko olo-kafa mihitsy ianao madama fa nataoko toy ny reniko niterakaka tsy hanavenako ninina ka zany dia tsy mampaninina velively no milaza n'izany aminao ka lazao aby voalaza mibary tamiko mantsy madama fa andeha any an-dafy hono ianao ka mety tsy dia hisy asa loatra eto dia mety ho ny atsasany na hoe ny ampahatelon'ny karama sisa no horaisiko ka izany ankeny tena mampiasa loha mafy mihitsy madama fa ahoana koa ary nahafantarany an'izany hono zany efa mbola tsy nilaza n'izany na tamin'iza na tamin'iza mihitsy dia tsy fantatro re madama fa dia izany aloha ny voalazany ka tena miferinaina mihitsy aho zao eto ampieritrretana n'izanyko mahagaga zanyko tena tsy azoko mihitsy andraso aloha fa atsoka izy antaniko izay nandrenesana an'izany oka re madama velao amin'izao ihany fa ahoana no anaovany ara to ka izany no ataonao dia tonga dia olazainy fa izany be tato-bolana taty aminao ka tena mahagaga angy izany
tamin'ny fomba hoana ary nahafantarany an'izany kanefa zavatra vao noetreretiko fotsiny izany tsy mbola nisy mbola namborako an'izany mihitsy ni dia tsy fantatro mihitsy aloha ny amin'izay madama. Mila fandaliana sy famakafakana lalina zao zavatra zao fa misy zavatra tsy mazava ka misy antony mihitsy izany fa tsy zavatra mandehandeha ho azy akory kanefa dia mbola mamerimberina aminao ihany ary madama mba aza lazaina aminy rehefa hoe za zany nainonao an'ilay izy fangamo efa nandrahona andre izy raha toa ka hoe reko izany dia mety hanao zavatra hafa andre izy aloha tsy niteny an'izany fa matahotra fotsiny aso dia mba ratsy ny fiarahamonina eto izany ko izay mihitsy angeny tena tandrovako mafy raha izany dia aza matahotra ndre fa tsy ataoko misy mikasika andre akory ny resaka za ihany mahalala izay anaovako azy dia misaotra mialoha madama amin'ny fitsonjovanao fa andeha hamonjy ny rarahako amin'izay ngambany aloha za mandeha ana ary sady zay ihany koa ngeny lakondry eny ary tena zavatra mahagaga mihitsy ny zavatra toy izany inona marina ary ny anton'izany za nefa dia tena tsaroko fa tsy mbola nilazan'izany tamin'olona mihitsy za aza mbola eo andalam-pandiniana tsara fotsiny hoe ataoko ahoana izao ny fandaovan'ny karamana ny zareo alefako isam-bolana amin'ny postra ve sa tonga dia aloako daholo ve saingy tsy maintsy analana kosa hoe satria tsy dia misy asa ataon-jareo nge eto tsiny dia gaga ankehitriny fa hibarindreo ny mahafantatra an'izany meloha fa hoana ary za nefa izao dia olona tsy mamy tsy baribary izao misy zavatra miafina mihitsy ambadika izao ka tsy mazava mihitsy tsy maintsy anaovako fandalinana lalina ty fa misy antony eo ary tsy maintsy fantatro aingana mihitsy izay antony izany fa hitera-bokatra hafa eto ka hanahirana ka zavatra tsy mazava amiko mihitsy atao tranato ry santy fa misy ino madama tsy afeniko andre aloha ry santy fa tato ato izay dia misy zavatra tsy mampandry ny saiko mihitsy ary tena tsy mampatory ahy mihitsy aza amin'ny alina fa zavatra inona loatra izany madama tsy izany aky fa to nanonofo ratsy izany foana aho tato anatin'ny herinandro izay avy eo tsy vitan'izany fa raha sena taitra rehefa avy nanonofo iny dia toreko amin'ny fiainako mihitsy ilay zavatra nofisiko teo ahoana koa moa izany fa tsy azoko tsara izany zao hoe ohatra zao hoe avy nanonofo ny enjehan'ny omby masika zao na ny kakeriny lika dia ka ohatra hoe taitra avy amin'iny zao dia enjay tokoa fa vovobe sy mitomany valala daholo ny lika rehetrarehetra ato tanàna ato izany ve dia toy izany koa rehefa hoe enjehan'ny omby dia tsy maintsy misy omby reko hoe mama any ananinaniny ndraindray aza dia ato trano ato mihitsy nyreko misy zavatra mikorotana be mihitsy dia mitabataba mafy dia ahoana koa ny mahatonga an'izany madama dia tsy fantatro akia ka izany ange ny antony anontaniako andry mba ahoana ny fahafantarandry an'izany izany moa madama dia mbola tsy niarany zavatra ohatran'izany fa sambany azy zao ny nandre olona ny tantaran'izany kanefa arakaraky ny hoe ny finoan'ny razana malagasy aloha raha arakarako azy hoe raha enjehan'ny omby ohatran'izany na hoe manofika keriny alika dia hoe misy olona mamely amin'ny fanafody gaso izay voan'izaniko ndry ty koa toy retsy aiza koa misy an'izany ary iza koa no amela amin'izany fanafody izany eo ka nareo anga manao an'izany fanafody izany aiza le no anaovako an'izany eo madama asako za nge efa nitezena tao anatin'ny fivavahana hatramin'izay nahakely ahy eny misy tokoa ny olona efa voataiza tao anatin'izany kanefa dia mbola sa mandeha mitety reny tendrombohitra 12 reny sy mikohoka amin'ireny zavatra ireny ka tsy mahagaga loatra izany ka aleo an'izay mety tsara vela tsy ihany ny azy fa raha za kosa aloha dia tsy mba handoto ny finoako amin'izany dia marina tokoa ve fa tsy manao an'izany ry madama asako niahiahy ve ianao fa avy amiko natonga an'izany ato an-trano ato tsoroko amin'ireo aloha santy fa tena lasa be mihitsy ny saiko amin'izay zavatra izay ary tao mitady ho ratsy mihitsy aza ny eritreritrako andray madama za ve dia vitanao ohatran'izany aiza moa reto nahafantarako an'izany ka hatramin'izay nge tato aminay tsy nisy an'izany fa hatramin'ny dirandry tato zao no nisy an'io hatramin'ny dirako tato tsy niteny ianao satria nanaiky
kanefa aza mitsara ivelany ianao madama fa mba manaova ihany aloha fa na dia adina lalina azarorana tsy maimbo re ahy ka iandro faty zany aho vao ahafantatra izay antony ndry fa angamo efa nandrahoana any amonanao izany zavatra izany madama asa ka rehefa manao toy izany foana ve izy aky farany tsy hanala ny eky mihitsy ary ahoana moa aky no ahavaniko olona amin'izany zavatra toy izany tsy matory mihitsy ange amin'ny alina fa voakitaba foana ka na indri aza ve ataten'izany na izany aza madama mba asio fandalinana kely ihany mikasika ny tiraraha ty fa aza dia mihinana mamboly nohatran'izany foana ianao eny ary fa hiala ny enina saingy tsy za rery ihany fa zao miaraka sika roa izany hoe mijanona matory aty ndry izany dia ho hita eo ila zao mivadindry sady mba ampadio indriko nke izany mba tsy hananako saina hafa amindry raha teo koa moa ka ahoana manaiky indry eny ary manaiky madama raha izay ny tokony hampandry ny sainao tsy maninona fa hoentiko aty mihitsy ny zanako satria tsy mety matory mantsy ny zanako raha tsy eo ie vao maika tsara ka ary mandehana amin'izay ndry fa atory kely aloha dia efa karakara dinyzao ny sakafo riva ary rehefa avy eo dia mandehana laivo ny zanakindry sady andry dia efa milaza mivadindry raha teo eny ary madama fa lasa ary aloha dia kalaliny tokoa ve ny mahatonga an'izao sady mba zavatra mifanandry fotsiny ka nefa nge vo ny vavany misy teo no milaza fa izany fanafody izany no mahatonga ny zavatra toy izany ka aiza moa nahafantarana an'izany raha tsy izy mihitsy ny manao azy sady hatramin'izay tsy misy ohatran'izao ko nahoana ny rehefa niasa tato izy nanjary nisy an'izany tena misy ifandraisany amin'ny kalaratsy iny mihitsy izao ka tsy maintsy misy zavatra taony iny mihitsy tena mitazona fanafody mahery mihitsy iny dia ho hitako hoe moa an'io alina ka ary tsy avelako mihitsy raha fantatra fa izy no manao an'izao fa dia hotoriko sy gadraiko mihitsy izay tokony andraiky tamin'izao zavatra izao vato ianao ry sandy mba sambasamba indray ianao nody aloha mba nody aloha izy izy ianao raha mba fantatrao mantsy ry tiana fa misy inona ry sandy loza indray no nahazo fa ahoany angaho izy izy ianao tsy voendrikendrika indray tany ampiasana tany voendrikendrika fa misy zavatra very indray nga tao aminareo tao ka tsy zavatra very akory ry tiana fa tena zava-doza noho izany zavatra very izany fa nisy inona ry sandy aza angamba ny tena loza noreny efa nahazo eno ka lazao angana fa meno anao milaza fa manofo ratsy foana indray madamanay ao dia lazainy fa hoe miatra eo amin'ny fiainany mihitsy noho ilay zavatra nifisina rehefa taitra izy avy eo fa misy zavatra manakotaba azy foana ho ny isan-kalina izao ka izy manofo ratsy ankinona no ampidirany inona moa nidiranao amin'izany ka izao nanontaniany hoe inona moa no mahatonga an'izany dia nivaliko izy hoe mety ho fanafody ataon'olona indraindray ho any mahatonga nireny nofoka ekerin'ny alika sy hoe enjehan'ny omby ireny dia ahoana ho izy haniko vareo izy raha izany no izy ozy izy dia indriny tena fototro zavatra izao sady tsy mba nisy an'izany ozy izy tao amin'ny zareo hatramin'izay fa hatramin'izay nidirako tao ihany no nisy an'izany zavatra izany dia ianao izany nolazainy fa nitondra fanafody mampanonofo ratsy azy ao aminy ao izany sady ny mampalahelo angy ery tiana dia tsy mba nisafariana akory ny resaka fa tonga dia nivatany tsotro izao mihitsy izany tokoa ngamba rehefa tsy manana dia tsy mba hananany olona ena maso mbola mitombona foana ilay fitenenandrazana hoe ny omby mahitsy ilay lafi ny namany ary ny tsombotro sy adrisa tsy miara-matory tsy rariny koa izany atao mahatamanareo izany ry sandy dia mba olona manan-kaja toy iny ihany ve dia tsy mba mifidy vava voaka toy izany akory ka izany efa voalazako anao izany fa tsy manana ho any tena dia tsy mba hananany olona ena maso dia ahoana hono no atao amin'izany ry sandy dia tsy maintsy matory ihany hono za dia amin'izay hono izany no anaporofonina za marina no manao an'izany zavatra izany na tsy za izany koa ny ry sandy ka manaonao foana ka raha ianao tokoa no manao an'izany tsy izay ary ny tena azahoanao azy na hokendrainao izy izany tsy ho vitanao mba hanadiovana hono no mahatonga an'izany enona koa nyzany eo ry sandy fa matahotra ny atory rereo izy dia mila namana
kanefa ny raha mampatory anao izy dia tsy maintsy andovoly ka aleo n'izay no mody ataony lazaina amin'izay no tsy maintsy anaiky satria mainty adio. Eny tsy maintsy ho izany aloha kanefa raha toa ka andahan'izany eo koa moa tsy vao mainka mitombona ny fiahiahiny fa hoe tena izany mihitsy izany manao an'izany zavatra izany matoa tsy samatory ihany. Dia tsy maintsy atory ihany izany ianao ary firy andro koa. Dia tsy fantatra aloha izany mety mandra-pilamina izao raharaha izao ngambany. Dia inona moa izany ry Sandy fa dia nahazo mpanampy kilasy mandry-tsy andoavam-bola izy izany ka inona indray angaha no avelany fotsiny amin'izao amin'ny alina fa tsy mbola voairakiraka anao zavatra ihany. Ka atao ahoana ary ry tiana tsy alao ve manao an'izany mba tsy ahavoatorabato toy izay andaka nefa ho afa-baraky. Ny vavan'io madama io nga ho voafetranao fa tsy anely an'izany eran'izao rehetra izao dia eo ianao vao tena alaza fa manao tokoa. Eny marina aloha izany saingy dia mampalahelo sy mahavaky fo satria dia tsy maintsy ho ratsy foana ve rehefa tsy manana. Tsy manana foana no tsy maintsy devoly sy mpanao ratsy fa zareo mpanana toa anjely latsaka tany avokoa. Tsy manatsiny rovina ihany vao afaka izany toetsaina lomorona izany. Asa re izany ve no ilazanao fa tsy maintsy mbola hiratra ihany no masoandrom-piainantsika kanefa izao azy tia izy toa vao mainka miditra ao anaty aizim-pito. Sao ihany no lasaiko anao ry Sandy tsy misy zava-dehibe noho ny finoana sy ny fanantenanako manantena foana fa tsy maintsy ahavonjy anao izany ray andro andry fa esoro amin'ny fiainanao mihitsy ny fahakiviana. Mba mezaka ihany ange ary tiana ny analan'izany eo an-tsaiko ao saingy tsy mety miala satria ny eo afaka dia ny hafa misosoka ihany. Tsy hitanao koa izao fa na any am-piangonana avy azy tsika dia hialangalana ny olona. Eny hitako daholo ireny ry Sandy jereo fa narary firy andro ro tato tsy nisy natapa-jaza ray ary mba nitsidika teto fa naniry-bozaka ny varavarantsika kanefa voan'ny sery mahery fotsiny zanaky randremanalina tato am-pitsatsinanana dia efa vory teo avokoa ny olon-drehetra. Izany saika tsy omby ny trano. Izany mihitsy nge ny tena mila kivy ary tiany manao tany avaovaratra daholo ny olon-drehetra. Azo mena tsy nisy fa ireny daholo ireo tonga sainy. Eny kanefa dia ny any am-piangonana koa very tiana dia anaovana ohatran'izany ijery tavan'olona sy fitafiana. Karery Sandy mbola betsaka nge ro mampiteraingo sy ny fananam-bola izay mandehanana any am-piangonana any. Misy aza moa ny sasany dia mijery ny fitafiany fotsiny no ataony any. Izany raha sindratary izany moa anao dia any aminao daholo no mason'ny olona rehetra fa tsy ny fivavahana no ataony. Izany nge dia midika fa tsy hivavaka mihitsy no aleo fa hijery olona fotsiny. Reny dia milaza ny toetsainy mihitsy reny ihany nge no ahafantarana ny toetran'ilay olona fa tsy fantatra zareo izany raha tsy taiza mihitsy ny olona ohatran'izany. Ka tena tsy ampy fanabeazana mihitsy ka avy amin'izany indrindra mahatonga ny sasany ho tia faninanana sy manenjikenzika ny sasany. Ohatra lasa ny voanao loatra hoa izany resantsika izany ry Sandy fa ahoana tokoa zao ny atao amin'ny rando kely ianao izany tsy eo. Entiko izy ka io ve anaky hipetraka eo raha tsy eo ka izay indrindra nge kanefa toa tsy mety any izany fa ahoana indray ka izany zavatra mampanofo ratsy hoe madamanareo izany ka sao dia mba ny zanako koa no voan'izany ihany ka ianao ihany teo no vao nilaza fa hoe tokony hanam-pinoanako kanefa izao tia toa ianao indray no minomino foana zary tiana mino fa asany maiziny izany mahazo azy izany ka izay indrindra nge atao ahoana mifiady amin'izany herin'ny maizina izany ry Sandy mba lehilahy ihany ary tiana fa za dia mora milofika ohatran'izany izay devoly ve dia ataonao andresy anao marina izany saingy ny ratsy nge matetika mahery foana tsy misy an'izany ry tiana ny sainao mitondra azy ihany io fa rehefa mahery ny sainao tsy misy tsy horesinao na dia izay faran'izay mahery indrindra azy ny finoana nge mahafindra tendrombohitra rehefa arahana herin-tsaina aleo izay mianaka andefa aleo avy izay ho avy omeo aho fotsiny rano voasina sy ny lakroa dia aleo izay andefa sao dia ho tratrarevy eo indray ka hanahirana. Aleo arô alaky vetivety dia mandehanana rehefa so hivadika zavatra feo indraika lasa ry aloha ary aleo aloha hivavaka mialohan'ny elanay mianaka eto ry tompo Andriamanitra ny tany aman-danitro mitalao sy mangataka hery aminao fa hiatrika ady mafy anio alina ko tafio herin-tsaina sy herim-batana ary arovo ny zanako ampio ny heriko. Amen.
mandray tia ny alina. Tsy maintsy tonga indray zao reny mofo ratsy mampatahotra reny. Tena efa mirokoditra sahady azy zany. Ary aiza raha azy izato zany to tsy hita akory. Zay ve dia mbola sy tafaverina ihany. Sa mbola manamboatra ny tetika rehetra. Ny aza fantatra any aloha fa tsy hamelako mihitsy. Tsy havelako mihitsy raha tsy midoboka e. Ohatra re madama. Ay kosa. Tonga izay. Tsara zany. Nanao hoana ny vadindry? Ka anao inona moa izy madama? Zavatra tsy maintsy hiatrehako ange izao zavatra izao e. Miala tsy ny aloha fa tena ainy ty orainy manonja e. Tsy misy tsina re madama. Ny fiarovana ny aina zany nge ka tena zava-dehibe mihitsy e. Marina ny indri retsy e. Fa zao e. Ngeny madama. Ato amin'ny hevitra mifanilamiko ato zany nareo mianaka matory a. Ato. Mba am'izay manko mba misy antsoko e. Raha ohatra hoe misy zavatra manahirana efa misy fandrinana amboariko ho anareo a. Aza miakatra amin'ireo fandrinana hafa reo fa fandriba iny reo a. Ay, eny ary madama. Dia ilaozanay ary zany ianao fa tafandrimandry ary. Eny e. Ary aza dia matory loatra ndry fa ino any e. Aza matahotra ianao madama. Sady ataoko ahoana koa moa no matory be e. Ty zazy ty nge amin'ny alina mety hitady rano na dia hivoaka dia tsy maintsy mifofoana e. Ie, sady tandeo so mandeha ny gorodona sy ny tapi ao a. Mandehana amin'izay e. Dia tsy mba nanontaniany akory hoe mba efa ny sakafo ve ty zazy ty fa toa ny ainy ihany no mamaika azy. So ihany afa efa nitondra mofo kely mba ho azy amin'ny alina. Ary aloha atory fa tsy mbola fantatra izay ho avy eo amin'ny alina e. Ndry andray kosa no mba fandrinana amboariny tato e. Zarara nisy godoro kely manify sy lamba rovidrovitra. Zany tokoa ve ny sahazany mpiasy? So dia mba tsy mety. Kanefa na tsy mety aza moa atao ahoana e. Tsy maintsy miafy amin'izao raha tiana ny adio sy tsy hananan'olona ahy aho. Aleo apetraka eo anatrehan'Andriamanitra fotsiny izao sy ty alinatrehana ity satria izy no mahalala sy mahafantatra an'izao. Votseo fa maty e! Maty e! Tena feo amin'ny madama izany kikika izany. Mangao mangampana zavatra ny lazay. Inona re no ataoko e? Hoany ve sa mbola iheno izay toy aloha? Aleo aloha ihenohenona aloha ary ny toyany e. Kanefa to ohatrany tsy mitoitsony. Ohatrany nangina. Amin'ny firy moa izao e. Ndraso hoe ohatra atovo amin'ny valo sasany dia zo sahady ve? Fa inona tokoa ary no mahatonga azy manao ohatran'izany? Aiza nefa izao izay zavatra lazainy fa mikorontana sy mikotaba eo? Ny alina sy ty tony be eriko. Tsy misy inona dia hoe feon-javatra anankiray. Votseo maty! Zay indray fa manao. Inona re no ataoko e? Andeha hijery azy ve? Zay dia nijanona indray ka tsisy tsony indray. Ohatrany misy olona mandengy any an-dalantsara an'izany e. Sa zany ve ilay lazay madama hoe misy zavatra mikorontana sy mitapatapa? Dia inzay tokoa fa totra misy feo hafahafa. Feo ninona ary zany? To feo tsaka sa feo nalika e? Ary avy aiza ary izy zany e? Aleo hitsangana mihitsy dia hijery an'izany ka tsy mazava mihitsy izao zavatra mitranga ato izao. Zay arato ve nefa matory tsara ihany? Andraso hoe matory tsara ka. Ary aleo rakofako tsara aloha dia andeha hitsaitsaika aho any an-dalantsara hijery an'izay zavatra mitranga ao. Ary maizina be nge ato izany kanefa mirehitra mihitsy ny jiro to talohan'ny hidiranay. Tsy mazava mihitsy izao ka andraso aloha.
ampiasananao alina tany sany dia zava-doza tokoa ka ianao mitranga ao ry tiana. Fa nisy inona indray tsy dia fantatro loatra aloha izay zavatra nisy tao fa raha izay zava-nitranga ao maly alina izay dia tena nahagaga mihitsy. Fa ahoana ry sandy vona torokelikely aloha izay dia efa nikikiky madama. Dia janona ihany aloha ilay izy avy eo dia tsy nihetsika aloha izaho teo kanefa dia mbola nikikika indray izy noho ny afaka fotoana vitsy taoriana izay dia narahana feon-javatra matsiravina avy eo ohatran'ny feo tsaka ohatran'ny feonalika tsaitsay izany dia izay natapa-kevitra hijery an'izay zavatra nitranga fa tany anjala tsara tany mantsy ny nevin'ilay feo dia inona natao inona no hitanao tory sandy tsy fantatro hoe maizina be to tamin'izay. Eny dia inona ho any nataonao? Tsy nisy azoko natao vezivezy tao an-dala tsara tao fotsiny fa tsy nisy zavatra hitako. Ary le madama mba nanao ahoana? Ka tsy afaka niditra tao aho fa nidy avy any anatin'ny trano maraina izay vao tafaresaka. Lalina koa izany dia inona ho ny zavatra nitranga taminy ka? Nisy aloka mainty besaka anaken-dazo no raha tsy nikikika mafy izy. Fa mba inona ary izany zavatra mitranga ao aminy ao izany ka? Dia ho fanafotin'olona tokoa ve? Ary manao ahoana nefa hono ny fiheverany azy sa mbola any aminao ihany ny antefany ahany? Ka izy koa tsy nilazalaza an'izay eritreritra aloha hatramin'izao raha ny hevitra ry sandy dia inona ny mba fandraisanao an'izany? Tsy fantatro aloha fa za dia manao hoe misy demony manadala angamba n'io madama io. Izy raha teo moa dia io tsy mety mivavaka ioko. Za kosa ry sandy dia manao hoe sao dia mba misy zavatra hafa ary no mahazo azy ohatra hoe misy aretina mavoa azy any amin'ny sainy ihany na kosa dia vizana loatra izy dia manjary mamorona zavatra toy izany ny sainy. Tsy izany mihitsy ry tiana. Raha toa ka izany ny zavatra miseho dia ho izy riry ihany nge ny arany fa ilay izy nge dia mba nahare koa nge za fa misy zavatra ohatra mikotabataba sy feon'ny zavatra tsy dia fantatra izany any an-dala tsara any. Ka raha izany anie ry sandy sao dia mba misy olona tafiditra kosa ary eo amin'io trano io izany amin'ny mampatahotra isan-kalina ka nefa raha izany dia maka izy amin'ny atoandro. Dia izay no tsy fantatro. Za nge no miborosy trano sy mamafa ny trano rehetra rehefa atoandro fa tsy mahita ninona izany mihitsy eny kaiza moa no ahafantaranao raha efa misy toerany hafenana eo amin'ny atoandro? Tsy mitombona izany ry tiana. Raha mbola olombelona koa ve no dia tsy hinana sy tsy hisotro dia tsy hisy aporotra azy mihitsy izany fa dia afina ny foana. Ka inona ary le izy ary izany ho ianao ka mbola samy misalasala eo aloha izao eo nge no mipetraka ny fanontaniana ankehitriny inona marina ny zava-misy moa matoto ve no ao sa dia misy olona mampiororo mihitsy madama. Tsy misy mahavaly an'izany fanontaniana izany sandy raha tsy hanaovana fandalinana tsara izany toe-draharaha izany vao maika aza nge ianao voarora tsy maimbo raha toa ka misy mahitanao mandehandeha any an-dala tsara any amin'ny alina ka inona ary izany no atao ry tiana mba toroy hevitra ry hafa loza nge tia mahazo aty ka inona raha no atao eo ampio re za fa tianao ve ny hafa-baraka zao ary iny dia atao hoe ahoana aleo tsy kisaka hariva hiaraka rehefa ianao le andeha atory any iny dia ahoana saingy aoka mba tsisy hahafantatra fa aoka ho tsy ambaratelitsika roa ihany. Dia ahoana nefa dia mba afaka mifanampy sika roa amin'izay mitady izay tena antony izao izay no mba hevitra hitako sa ahoana ozy ianao? Eny misaotra ianao ihany aloha za ry tiana amin'izany fanampianao izany fa sarotra tanterahana nefa nge izany fa ahoana ary satria amin'ny fomba ahoana ary moa no hidiranao ao misy mpiambina nge ny vavahady hibary tsy miala eo mihitsy na alina na atoandro. Tsy misy olana izany ry sandy tsy maintsy hitako foana izay hevitra hidiranao fa ny fanekenao fotsiny ny andrasako dia lasa sika. Manaiky rehefa izay no hitanao fa azo anaporofona ny marina amin'izao raharaha izao ka tsy ahavo fingopingotra tsara izany ka azo ary ny paikady tsy miara-miala eto sika fa mandeha aloha toy ny fanoanao ihany ianao dia ahoana fa za kosa tsy maintsy tonga any ihany dia izao no marika ahafantaranao rehefa ao tsy maintsy mandre fofo-tsakay midonaka be ianao. Fofo-tsakay? Izany hoe sakay midorana io dia aza taitra ianao fa efa ao an-trano ka aza migoropaka tsony fa miandrasa fotsiny fa anjarako ny sisa rehetra. Azonao ve izay ry sandy azoko tsara kanefa mba mailomelo ihany ianao miditra ao fa misy alika nge ao aza matahotra ao ianao fa tsy ampafiry ny nataoko
voay maty herinandra raha tazomiko tsy mihetsika. Mahazotosotra aza asiana vazovazo-tsony moritiana fa ny mahazo aza angety efa mafy. Eny ka tsy maintsy asiana fimezana kely andry zany fa tsy mety raha toka izao foana no tahotra izay foana no aletika ao anatin'ny loha ao a. Mahalasa talange zany. Eny ka anty amin'izay ary aza zany fa dia fotoangoaika zany le tsika ka any amin'ny voanjo ny fotoana e. Lasa zay fa raha efa avy eo e. Azafady ange zany dia mba hitondray rano mafana ty aho fa tena tsy azoko mihitsy ny haiko zany. Malava mihitsy ariva indray masy ty ny andro e. Ka tsy aleo ve madama anaovana dite mihitsy ianao a? Endre raha mahavita ianao dia vao maika tsara fa raha tsy mahavita ianao dia tsy maninona na rano mafana fotsiny azy e. Vitako re zany madama, mifakaiza moa ny manao dite sy ny manao rano mafana e. Dia ataovy eo daholo ny sakafo ataovanareo fa tsy ahinana mihitsy aho zany. Tena mihidy mihitsy ny vavonika. Dia tsy hinana ve ianao madama kanefa dia trondro araka ny itiavanao azy ange ny laoka ao e. Tsy hinana ary etsy sady za koa efa tsy te hikasika sakafo ato anatin'ity trano ity intsony sao dia zany ihany ny mahavoa atozo. Zay tsy laninareo eo dia ary io fa zamena ny alika kory sao maty eo ny alika. Ndray dia tena tsy misy vidiny amin'ity madama ity mihitsy moa zany izay mianaka. Taony alika indray aza ny mampalahelo azy noho izay mianaka. Eny e, tsy maninona kory zany fa aoka ho azy ihany ny azy. Ndeha alohanao ny ditehany fa sao dia imenimenina eo indray izy. Ndre ary taony zavatra tazako nitsorika teo. Inona dia ho sanatria ve ilay zavatra? Ary nakaiza moa izy teo e? Toa lasa ato amin'ny efitra fitoerana entanato no natazanako azy teo. Dia ahoana? Anam-pasahiana ve aho hitsofoko ao hijery an'iny? Kanefa nge ohatry ny maizimaizina izany aho e. Aleo aloha eny hoany fa ny zanako izao no mamaika ahy. Sao dia sanatria mba nisy nakatato. Aleo mihitsy aloha hojereko ka. Io tokoa ary. Nakaiza teto am-pandriana teto ny zanako ray olona. Kanefa dia nampatiliako teto izao nge izy talohan'ny hidirako tao madamy. Very ahy e. Aiza ny zanako e. Very ny zanako e. Vonjeo ahy e. Fa misy ino zany sady a? Tsy hita tato re ny zanako madama. Very ny zanako e. Very a madama. Aza dia mikorapaka aloha ndry e. Jereo aloha fa sao dia lasa nitsotsoka any amin'ny efitra hafana izy e. Ka natory nge izy madama navelako teo ambony fandriana teo e. Na izany aza ela onenina aloha e. Jereo tsara daholo ny efitra rehetrarehetra e. Iany ary madama lasa ary aloha e. Tsy mba mino an'izany aho hoe lasa any amin'ny efitra hafana izany rado e. Tsy maintsy mitomana izy raha taitra ka tsy mahita eo. Tsy fomba n'izany. Dia ho lasa n'izany zavatra mampatahotra madama izany koa ve ny zanako e? Ka izany ve no izy tsy ho faty ihany izany izy? Io azy madama olon-dehibe io ataony mikikika ohatra ny adalako. Maika vazazakely iny ve tsy ataony kendaroroka any dia vita? Maty ahy zanako. Aiza re ianao e? Aleoko mihitsy izany maty toy izay izy e. Ty ahoana koa nefa izao nanaovany ity naka. Tsy zany indray ve nilazainy fa tsy mitandrina izao? Maty ahy marina. Aleo mihitsy raha nga tonga teo amin'ilay tranon'entana nahitako zavatra teo no jereko mialoha. Araiza koa moa ary tiana e. Zay ve dia mbola tsy tonga ihany. Way, ary ino zavatra tao mazavazava ao an-tranon'entana io? Toa zavatra fotsifotsy sa mena ve izany? Fanina zany marary be ny lohako.
tonga ianao zany? Ka tsy jery olona ao akory fa misy olona mifanao fotoana amiko fotsiny eto ka dia izay nandrasako. Ary mba misy olona ihany ve eo amin'io trano io e? Toa mihidy be mantsy ity izy ka. Asa tsy fantotra loko ka nahoana nefa raha dondominao e? Ka na ho dondomy mamandra-parain'ny andro eto ara ve oren'izay olona ao e? Ny varavarankely reto mihidy daholo, ny trano lavitra raha teo. Jery hoe rehefa mety isy mpiambina eno eny e? Toa tsy misy eo ka tena mangina tanteraka neny eto tokotaniny. Ka raha za zany ianao tonga dia miditra dia riham-baravarana vao mandondonako, fa raha zany angamba mety tsisy andreanao mihitsy eo. Zany ve tsy hanahirana raha matokely e? Ka raha sanatria misy mahatratra mitsokotsoko manatona ny varavarana eo, tsy ataony hoe olona mamaky trano eo e? Enao tiako efa mieritreritra zavatra lalina beko. Aiza nanao an'izany izy? Fa ngao tsy misy olona fantatra ao akory ka? Misy ka, miasa ao ny vadiko. Aiko. Ka zay indrindra ke mampatahotra e. So dia lazain'ny mpampiasa azy fa miraitsokombako io zay fa andeha moka entana ohatra izy no mahita. Ka ho lany andro eto ianao raha izaniko. Tsy alainao tonga dia miditra dia zoto zay amin'ny alina vao andondony eo koa. Zay azy ianao vao tena amperitreritra azy. Mba hiangaviako ireny raha matokely mba hiaraka amiko andondony eo ambaravarana fotsiny fa rehefa mivonitra any dia mahazo miverina ianao e. Raha mba misy olona miaraka amiko mantsy mety mba tsy haninona loatra sady indrindra reo vehivavy, fa raha za rery toa hanahirana ihany. Inona tsara hoe ty lazainao rangahy ty? Za ve niaraka aminao eny? Zay indrindra hiaraka amiko ianao mandra-pivoan'ny varavarana fotsiny inge, fa rehefa mivony varavarana dia mahazo miverina ianao fa tsy miaraka amiko miditra ao akory. Amin'izay raha misy mahazo anao dia izany voaroroy miaraka aminao. Tsy misy an'izany le raha matokely za ve dia adala anao piditra anao amin'izany e? Tsy maintsy manala anao foana raha sanatria misy an'izany. Ianao manao an'izany fa polisy angamba fantatra an'izany e. Piray tsokombakomba no fiverena antsika raha tratra amin'izany eo tsika. Omeko vola ange ianao fa tsy hoe hanampy ahy fotsiny e. Omenao vola? Eno kanefa za azy dia tsy manana na ny ariary. Tsy misy antony izany e. Rehefa avy eo mifanaraka amin'ity tovovavy ity fa mila tafiditra ao fotsiny Ka ohatrin'ny ary nomenao ahy e? Tsy mety araka raha makelikely antoka ny tiako. Ka manaiky ve ianao raha ohatra hoe meko 5,000 e? 5,000? 5,000 e. Ahoana raikitra? Raikitra re. Ka andao fa inona indray ary mbola tsy mahatonga sainanao eo e? Eny e, tsy hoe tsy tonga saina akory fa mandinika ny famahanany ity vavahady ity fotsiny e. Ianao tiako atosika fotsiny dia vo e. Jereo ange hitanao zao marandao amin'izay ka. Fa ahoana koa no aizanao an'izany? Ngahy ianao efa piditra ato ka. Zay indely tsy tiako e. Tsy rehefa tafiditra aloha dia mandefa to za indray izany no ametrahanao fanontanianako. Okare, ka andao ary tsika androso e. So dia mba mpangalatra koa ary tony. Sa polisy ka za no ataony jony eto. Ka inona nefa moa ny rarahiko an'izany? Rehefa tonga ambaravarana fotsiny izy dia efa vita ny asako. Raisiko ny 5,000. Misy atao sakafo androany sy rampitsindray aloha izay. Fa tsy pepepy hitady vao maraina ohatry ny isan'andro. So ihany aloha fa mba nijorojoro teto fa raha zany angamba tsy nahita n'ity karama vetivety tiako. Hoazay, efa tonga eto ambavady tsika izao ko. Eto ambaravarana rehefa tsy ambavady. Ianao ve fa mivadika do e? Ay moa, ay ny teny disy re tsy mba kabary. Ianao tia koa masika. Ka efa eto izao tsika ka izany volako. Maika andeha andraso aloha fa nga zay moa fanarahany e. Mivoa mihitsy ange ho any varavarana zay anao vao mandeha. Ka aingana ary ianao e. Dodony ty izy. Sa zany efa mangatsika. Sady efa te hitanina fo any an-trano koa ka iza moa manao ny hoe akanjo tsy misy tanany ireny mety nakanefa fantatra fa tsy maintsy ariva vao tafody. Tsy hidiranao fiainako e. Zany na tsy anao akanjo ambony aza fa izay ataonao atao dodony ny trano. Andraso aloha fa toa misy zavatra io. Zavatra inona ary aizy? Jereo fa toa misy olona mandadindady manatona ny zoron-drindrina iny e. Tsy hitanao ve iny? Hoay, eny tokoa. Andao aloha hiafenany etsy amin'itsy voninkazo midoroboka be itsy dia ho jereny izay ataony. Andao angana tokoa ary eto. Eto no mety ary aza mihetsiketsiky intsony fa jereo fotsiny aloha izay ataony. Hoay, ary toa nianika an'ilay tongo davarangana.
tena mpangalatra ny fandoetsona vonjeo iantso a mangina ianao aloha aleo aloha jerena aloha izay ataony fa tsy maintsy ho fantatsika eo ihany izay tena tiany ataoko ara fahavalo iny ka tsy izay vo matiny eo ny vady aman-janako fa inona koa natao ny vady aman-janaka ao angatranonareo io mbola resaka lavany amin'izany fa aleo tonga dia hosotomiko amin'izao fa tsy avelako tafakatra any akory oka ho aloha aleo aloha izy ho tafakatra tsara dia manaraka azy koa sika ary ao an-trano ao no hita izay tiany atao iny ary izy fa tafakatra dia mianika ny varavarakely eo an-davarangana tena mpangalatra mihitsy io ka mety ho tirangaty izy ary ny tompony io trano io matoa izy milaza fa ao ny vady aman-janany za kosa aloha dia tsy anaiky le 5 fotsiny ihany tsy maintsy azahoako vola be vitsy ty mpanakarena kay ty fa mody adala amin'irety akanjo malotoloto retiko laingana angambany hoe miasa ao ny vadiny fa tena ry zareo mihitsy no mipetraka ao dia tsy mba nay kosa raha latsaky ny 5 alina no azo eto ka sady zaza manampy azy amin'izao zavatra sarotra be izao ko mpanjony lasamboay izay izao ka samy mikendro ny tombotsoaniko andao amin'izay ary raha matokely ve efa tafiditra tsy tazana tsoinga izy ty hoe andao tokoa ary mekara aloha ianao dia sotoninao za rehefa aveo ka ianao ve dia ho afaka amin'io zipokely no tiry dia tiry io sy sotoninao fa nahoana ary eny tsy afaka eo aloha ianao atosika mandra-pandrainao andry ary fanina amin'ny lavarangandry ka rehefa tonga eny ambony eny ianao dia sotoninao amin'izay zay zany ve tsy andany fotoana fotsiny lasa ihany ny azo avonjendry ka ianao ihany be resaka eoko tahaka izay izao ianao fa tafakatra vonjeo nizay arany ianao fa efa any sady izy teo so dia mba nivadiko ary zany ary ny zanako marina aingana rehefa ho fata ao ihany ingeza olona zao mekara ianao fa atosiko ao ary aingana dia manangona vato be dia be ianao mandra-pahatongako ery ambony ery tsy misy fotoana anaovana an'izany ntsony izay atafakatra anao aloha atao fa rehefa avy eo mandinika an'izany lasa eto misoroko amin'izay ianao aingana tongotra ao atao ve eto misoroko zay reto andala tsara fa ahoana koa izao zay vo tadidiko andeha hidajany zanako fa tsy hita izy nisy naka teo mpandriana dia zay ny tadidiko farany ndry ary tao maizina be ato izany fa ahoana io zao fa tazako tsara veto ny varavaran-davarangana dia volana be mantsy ny tokotany ihany izany marito misokatra ny varavarana oay to misy alkolona mieloelo angeo an-davaranganao izany izary no ao ary manao inona amin'izao andro alina be izao ary sao dia mba zao olona izao ary naka ny zanako le izy aloha tsy tazako eto mihitsy fa mialony fotsiny izao tazako ary manao inona ary izany fa to miondrika any ambany any dia mitraka indray inona re no ataoko sa ve andato mora dia hojereko izay ataony io zay raha ngano mety aleo fa hikisaka moramora zay ry ary toa nisy anankiray vo tonga koa iny alokalohan'olona anankiroa zao reo tazako ireo tena marina raha tsy jibolary io ary tena mino mihitsy fa reo no nangalatra ny zanako tsy salasalana mihitsy zany matoko reo anio efa tonga reny sao ka andao hiditra amin'izay sa ahoana zany tokoa kanefa aokisika mailo ihany fa efa ao an-trano izay le olona teo ary nahoana moa raha andrasantsika eto izay voany dia eo nisamborana azy mety tsy hitantsika mantsy ao anatin'io tranoko ny ao an-trano raha teo koa tia mahaizina be
tsy mety ny miandro fotsiny. Aloha tonga dia miditra fa izay fanarantsika ao anaty maizinao rehefa avy eo dia efa tafiditra ny inona ny olana. Andao ary iza ny hiditra melo za sa ianao? Tony koa le retsy le lasary tahotra. Te vidiny lohany kanefa matahotra amin'ny masony. Aleo mihitsy izany andeha aloha kanefa azadiny fa mitombo izao ny volako fa tsy le fanarahana tsony andao rehefa ho hita eo izany ho hita eo ve sa tena izay? Za kosa aloha dia tsy mba manaiky an'izany sao dia mihevitra ny alamaina eo rehefa vita ny raharaha fa izay vao tsika indray ny miady izao fivarotako ny haiko izao ve dia ho avelako vita moramora amin'izao ka hoana manaiky ve ianao manaiky rehefa andao lany eto ihany ny fotoana le ratsy izay fa tsy fantatra izay zavatra vitany eo lasa amin'izay ary sika kanefa aoka hitandrina tsara ho tena vonona ny hiditra eo mihitsy ry zareo izany raharaka n'izany resany izany henoko tsara daholo mantsy izy toena dia mipitsipitsihany azy ka inona re no ataoko hitako rangany ny hevitra aleo alaiko le hazo be lavalava hidim-baravarana iny izay miditra eo dia tonga dia darovako avy hatrany ny fiarovan-tena tsara indrindra mantsony dia ny mahavoaloha ihany matoko reto anio fa efa ela loatra ny nampiasa ny ody ratsy ny tato sady izay indray mbola nangalatra ny zanako misy matoko eo ireo vao avelako amin'izay koa dia hifarany ity tatary ity fa mba hadio anatrehan'ny madama amin'izay aleo avy eo fa miandry andrasako ato ambadika ity varavarana ity mihitsy ka raha vao mitsidika ny lohany dia avy amin'ny angady sy ny arony vodzeo maty vodzeo ary toy mbola madama ihany izany mikikika izany fa ahoana ary izy ary reto olona reto ary izy no ao amin'ny madama sa efa nisy olona hafa indray koa tafiditra any dia inona re izany no ataoko iandry izay diran'ireo ve sa hamonjy amin'ny madama ka eno ngirtiny eno fa misy olona mikikika angehany trano an'izany sao dia mba mivadinao tena eniko mihitsy izany saingy tsy misy saingisaingy izany eo raha angaty fa vonjeny ty andao tonga dia hiditra fa ho faty eo ihany izao olona izao andao izay fa tapa-kevitra ka rehefa tapa-kevitra ihany nareo dia za koa vonona ka aleo tonga dia efa tao ambony mihitsy ty hazo be ity ary dia ny manjera azo ny sisa atao raha vao misy loha mitsidika fotsiny eo tena voany sy napoziny sikitiry sandy aizaka olona roa ty ny ray tsapony ety amin'ny hopitaly madama moa voakenda n'le tsy mifadotrofana iny le tovavy indray voazeranao nidim-baravarana zao samy tsy fantatra izy mianaka zao na ho faty na ho velona ny vola nefa tsy misy eto am-pelantanana ny fianakavian'ny zareo tsy manaiky fa hitoretsika raha sanatria manino eo ny avany loha zany marina soa ihany aloha fa mba fantatra hoe bary le nahavitany eloko ka na fantatra toy izany angehery izany dia inona miprofitanantsika azy eo izy raha teo tsy tratra teo ambody ony fa nanarotra ny fanjavoantsika iny dia lasa dia nadio ny rano ny tany mbola tadidiko hatramin'izao le ehanina nesy hoe io ny anareo zakao fa iny ihany lasa dia nitsabikina tany am-baravarakely izy afaka tokoa izy tamin'iny fa sika ity ny tafidy-biniko voapirofo daholo nefa isika zany n'olony ratsy tao amin'io trano io dia mba miangatra tokoa ny vintana ary tiana ka dia tsika indray tia ny diso fa ny mpanao ratsy hafa maina ka atao hoana ary sandy isika mihitsy angamba ny teny efa nateraka-ijaly sa voaozina tsy mba tsodrano angamba ny menindreo iray aman-drentsika fa ozina fa ahoana aloha izy le polisy nyresaka taminao teo iny tena nahala ilaontsika tamin'ny fony tokoa izy ry sandy sanginina moa no azonao teo eo ny pirofo rehetra nge dia samy mandetika antsika avokoa
isika raha teo moa tratra farany taon'io trano io tamin'iny fotoana iny ka ikariko an'izany indray ny polisy fa tsy maintsy sika aloha ny voalohany. Koa na dia izany aiza very tiana dia tsy mba hanao fanaty-adiana kosa ry zareo a? Eny e, tsy maintsy hanao an'izany izy ireo saingy mandra-pahitany marina aloha dia isika no misolo fakany akalana. Ka dia higatra ve izany tsika ry tiana? Dia izany aloha dia tsy fantatry fa izao aloha dia tsy maintsy anjarantsika miantoka ny lany rehetra amin'ny fitsaboana an'ireo marary sy maratra ireo. Ka aiza ary nefa no ahitantsika volanaovana an'izany? Ny mahazo antsika azy ity efa raha malala fa ny hohanina an'io tadiavina an'io, ny hohanina rapitso tadiavina rapitso, mitrongo vao homana. Tsy tia tsony ilay izy ity ry Sandy. Dia tsy misy hevitra very tiana. Na dia mba hoe porofo iray monja aza mba hoe hanafaka antsika fa samy mandetika avokoa nge izy zareo rehetra. Hatramin'izao aloha ry Sandy dia mbola tsy misy izany e. Sy mbola ho avy angamba no tsy haiko e. Mbola tsy fantatra nefa aloha izany izao. Ka inona tsony moa izany ry tiana fa dia efa miandry antsika izany izao ny tranomaizina. Tsy maintsy ho faty ireo olona ireo satria tsy misy fitsaboana. Mbola manampitrotraka ihany koa izany ny fandetihan'ny fianakavian'ny madama antsika. Ka ry izay ry Sandy a. Aza fisafisainy intsony fa mahakarary endo. Sika izao ny raha fotsy be veryloana ka miandry sika atona ny sisy e. Ny zanako ry tiana ny tena mampalahelo ahy. Izao izy ity tsy hita ny eny atsimo, tsy hita ny eny avaratra kanefa dia toa milamindamina fotsiny. Itsika indray azy ity voatondro nanafina azy mba hanalana tena. Zava-dozy. Marina ry tiana raha tsy mahate hamono tena mihitsy a. An'Andriamanitra ny eny ary Sandy ka sahatany hanao an'izany a. Fa na zaho koa ny ara dia tena mahatsiaro fa toa mitady ho kivy sy ho ketraka izany. Ka rery tena mba hatolontsika n'Andriamanitra izao fijaliana rehetra mahazo antsika izao a. Kanefa ka mba tsy ho fanavotantsika ny vatantsika fa ho an'ireo izay mijaly sy miaritra ny mafimafy kokoa noho itsika eran-tany. Andao ary andehantsika hiara-andohalika. Vady zao voapanga hoe nampiorory sy nandratra olona. Angamba tsy toy izao ty fiainan'ity raha mba nanakatoraka ihany zahay. Saingy tsy izany fa ny mifanohatra aza. Raha mba nanambola azo ny tsaboana an'ilay tovovavy sy madama mantsy izay dia na tsy afaka avy hatrany ary mba nihena ihany sazy. Izao ity ka 10 taona ny tsy maintsy alana ity. Mafy izany marina. Aferina toaka eo am-bava mihitsy izy ity. Mbola aiza izany 10 taona izany. Izao aza mbola tsy ampy 2 taona koa no afaka. Ary le zanakay mba aiza izy amin'izao fotoana izao. Iza no mitaiza azy sa dia maty mangina toy ny otrika foana ve? Asa ohatra velona izany ny lakolosy famangina. Tonga daholo ny fianakavian'ireo manakavana mitondra sakafo sy hanim-pio an'ny havany. Zahay kosa ity nirora foana no atelina. Mba iza moa nijerana eo. Vomaika aza ireo tsy ity izao manampitrotraka hoe zahay tokoa no nahavita n'ity eloko ity satria saika angalatra tao amin'ny tranony madama. Ary izy ity tovovavy mitsikitsiky ity toa efa nisy toerana nahitako azy ity. Saingy taiza moa. Ary iza moa ty tsikitsiky iny zavy toy izaho mihitsy nge izany tondrono izany. Mba iza ary ty olona ity. Ianao nge nitady afiko e. Tsy tsaroanao nga? Azafady tompoko fa tsy fantatro mihitsy ianao. So dia mba olo-kafa la nitadavinao fa tsy za. Ianao ka ereto aloha misy sakafo kely hano e. Dia sady mihinana ianao no miresaka sika. Oay, izao ve ny lazainao fa sakafo kely? Ampitoloha mihitsy reto izy.
Marina mafy tsy ato rehefa karaza-tsakafo. Jery hatramin'ny tsindry sakafo aza. Any rehefa azy ilozanao amin'ny tanisa eo e. Ka sao dia mba sakafon'olona ry ty raha matoka. Za indray mihinana azy. Za nge eto ka tsy mba manakavana manafy-tsakafo izany e. Enao mihitsy ho any nanaterako any fa tsy olon-kafo izany. Efa leo mbo nananomaly amantsy raha matoka tsy tia zava-boribory intsony e. Zavatra mifanitsinitsy toy izany angeny na tafiditra teto e. Ka sao dia mba avohany indray izao ka izay no lazako an'izany. Aleo ihany mitandrina sao voadaky. Ataovy ho fa anao reo. Tsy ianao no natao hoe tiana. Ary misy vadinao koa miara voatazana aminao ato, izay antsoina hoe Sandy. Tiana izay tokoa izany tia. Dia mba manahoana ary izay ilay vadiko. Za tia eto hihinana an'ireto sakafo be amin'ny pitoloha reto. Ary aiza ilay zanako. Mba velona ihany ve ary mba mihinan-kanina. Ano alory tiana fa hiresaka momba n'izany rehetra izany sika avy eo a. Eny ara fa hihinana. Kanefa mba ilazao vaovao momba azy ireo ihany raha toka misy fantatrao. Eny e, misy fantatro ihany tokoa aloha izany olona mampimenimenina anao izany e. Saingy ialako tsiny aloha raha tsy tonga dia lafatra arak'izay tadiavanao azy ny vaovao entiko a. Lazao rehefa ampionona ny saiko izay sombom-baovao fantatrao e. Tia arian'izany mafy mihitsy ny sofiko izao. Izao ary mivadinao aloha dia aza manana eritreritra intsony ianao fa efa voakarakara izy. Teny amin'ny hopitaly foana mantsy izy hatramin'izay satria netsika ny areti-pony. Dia nanahoana izy ihany izao. Mbola misy fanantenana ihany ve sady tsy maintsy ho faty. Aza taitaitra toy io aloha ianao efa tsy maninona tsony izy ho ahy. Efa mahavita miasa azy izy zaoko. Miasa? Mbola miverina ny asa ao amin'ny vehivavy ratsy fanahy ihany ve izy? Tsy antitsy akory. Miasa ao amin'ny hopitaly ihany izy, manampy ny dokotera sy ny sage-femme. Kosa ka mandram-pahoviana izany. Mbola hiverina ty amponja ihany ve izy ao aoriana. Mety tsy hiverina ty intsony izy fa izay no asa ataony mandra-pavita ny saziny. Fa ianao nge izao sisa no mampalahelo e. Tsy mampanina akory raha matoa ny aritra ty a. Mahafaly fotsiny dia efa afaka tamin'ny jaly tety ny vadiko. Fa hono a, le zanaka kosa mba manao hoana. Tsy mbola nandrenesam-baovao mihitsy ve? Hatramin'izao aloha. Saingy ataoko fa tsy mankivy akory satria efa manao ny fitadiavana azy izao ny polisy. Mba nanika nitady ny zanako ihany ry zareo. Fa nahoana moa? Fa nga tsy tokony ho tadiavina akory izy ka. Asa. Ka hatramin'izay nge tovo maika aza eloka ny filazana fa very tamin'ity zava-miseho ity ny zanako e. Efa tsy izany intsony re izao zava-miseho e. Efa mitady ny marina rehetra isika amin'izao fotoana izao. Ary antenaiko fa tsy maintsy baribary eo ihany ny marina. Engane raha matoa. Ifelana aloha ny anarako sao mba tokony fantatrao ihany. Fa ny mahagaga aho a dia nahoana ianao no misahirana aminay toy izao e. Satria fantatro fa tsy olo-meloka akory nareo e. Tsy meloka? Fa ahoana e? Sambany aho zao vao nandre olona ny teny toy izany. Tsy meloka ho anareo. Eny e, tsy meloka ho ianao kanefa amin'ny fomba ahoana moa no anaporofona an'izany e. Hatramin'izao ny ka mbola mandetika anay foana amin'ny porofo rehetra e. Kanefa tsy maintsy atao izay anaporofona ny tsy mahameloka anareo. Ka iza moa ianao mba afaka anampy anay anaporofo an'izany? Tsy tisy makahala anay daholo nge ny olona rehetra e. Aza matahotra ianao fa efa ampanaovana an'izany izay izao e. Dia mba misy fanantenana ihany ve? Manana ny finoana fotsiny ianao ry tiana fa tsy maintsy isy izany raha mino ianao a. Tsarovy mandrakariva fa ny marina nge tsy mba maty e. Noho izany dia tsy maintsy miaritra kely aloha. Miady atao tsaiko daholo ry felana ny alahelo sy ny atezerana. Saingy minitsy tehitsery izany a rehefa mba afaka tamin'izao fijaliana izao fotsiny ny vadiko dia efa faly a. Izao anefa nilazaiko anao ry tiana. Ampandefera aloha ny amposiny lolompo rehetra fa miandrasa kosa ny rariny. Fa ho hitanao eny ny vokany. Misaotra anao indrindra ry felana ny amin'izay fa mahavelom-bolo tokoa izany teninao izany. Eny ary aloha ry tiana fa tapitra izay ny ora famangina ka andahoanao ngamba azy izao ka. Fa aza diny fotsiny izay resaka nataoko anao izay a. Mandry von'ny vaty ianao ry felana. Ary engany Andriamanitra mitarika ny dianao sy hanazava ny lalanao
mba hahitano ny marina. misotra mitsodrano ry tiana lasa aloha e veloma e. Ny farana teo ary ilay tantara no soratany Jery Manuela, tantara nampitondray ny lohateny hoe Asidra mpiainana. Nahenonareo ny feony Ida Sioly ary Liv niaraka tamin'ny Faly sy Rakoto. Tovy Razana Mamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatotosy.